Antsika tamin'ity niany ity an, hoe efa nanomboka ny vinan'asanao ve ianao sy ny tanjona izay napetrakao ho an'ity taona 2024 ity. Dia be dia be ny efa nanao hoe ah, tena amin'i Jesosy ny vina amin'izao. Ka indro ary ny fahaiza-miaina ao anatin'izay an, apetrao ny tanjona, apetrao ny vinan'asanao an, dia iezaho manatratra an'iny an, na dia miainga amin'ny ariary folo ary. Ary raha misy ny ohatran'ny hoe vato misakana kely anao an, na koa hoe misy zavatra kely fotsiny izany ny mety hoe manelingelina tsy ahafahanao manatanteraka azy dia aza milavo lefona aza kivy fa tsy maintsy mitraka foana nareo an, dia mila ambony foana ny moral hoe ty rangahy tsy maintsy vitako a, na inona miseho na inona miseho tsy maintsy tojo ery ambony ery ihany zaho, dia ezaho foana aza mieritreritra izany hoe aa neny ihany nefa lasa lavitra be dia ahoana ny anah ty dia zay vao raha eo. Dia mirary soa antsika jiaby ao anatin'izay rehetra rehetra izay aho fa tsy maintsy ho tratra ny tanjona ary aza ambara olo izay vinavinanao izay aho fa zay dia anao irery ihany dia mirary soa. Aza ambara olo, aza ambara olo ny tanjonao.